Nanomboka ny volana novembre 15 sy 20 ny fanavaozana ity tompo famokarana herinaratra Symbion eto Mandro Seza ity. Ny volana jolay lasa teo no vita tanteraka ny asa fanarenana ary tafakatra hatramin'ny 10 tapitrisa dolara ny tetibidin'izany araka ny fanazavana. Nambarany ministry ny angovo, ny rano sy ny akoranafo fa mahany ampahanibetsaka amin'ny famatsiana herinaratra ho an'ny Antananarivo ity tompo famokarana herinaratra Symbion ity izay ahitana milina efatra afaka mokatra herinaratra hatramin'ny 70 megawatt. Fitambaran'ny eto sy ny any Ambohimanambola izany dia hatratra eo amin'ny 70 megawatt eo ny totalin'izy ireo ary efa mahafaka ny ampahany be amin'ny resaka famokarana herinaratra eto Antananarivo. Tiana marihana izay satria raha 70/80 na 20/80 megawatt eo ny filany eto Antananarivo amin'izao fotoana izao amin'ilay hoe pointy amin'ny hariva izany dia 70 izany efa vokatr'ireo anankitelo ireo dia fanampiny fotsiny izany a ny any Andekaleka, Mandraka, any Sahanivohitra, Tsirabe. Ary eo koa moa izany mbola misy machine gazoel izay mbola miasa mandrapa vita tanteraka ny famatsiana herinaratra amin'ny solika mavesatra izany eto Antananarivo. Fiaramiasan'ny orinasa JIRAMA sy ny orinasa mpamokatra herinaratra Symbion no nahafahana nanavao ity tompo famokarana herinaratra eto Mandro Seza ity. Raha toa ka ny orinasa Symbion no niantoka ny ampahanibetsaka tamin'ny fanarenana, ny orinasa JIRAMA kosa no hiantoka ho manontolo ny solika ampandehanana ireto milina ireto. Famatsiana solika ny ampandehanana ireto milina ireto dia ny fanarahan'ny JIRAMA sy ny Symbion mba kelikely kokoa ny lalàny dia ny JIRAMA izany no mividy ny solika ampidonana an'ireo milina ireo. Fantatsika izany fa 70/80 ka hatramin'ny 50/80 grama isaky ny kilowattheure eo ny ilaina dia avelako anareo no mba micalcul an'izay zavatra izay. Ary fantatsika araka ren'ilay torovidy natao tamin'ny mbola zatao amin'ny JIRAMA ireny fa izay izany izao no efa mamatsy an'ny JIRAMA amin'izao fotoana izao a ilay torovidy teo, izany hoe ny vidiny eny amin'ny tombon-dasantsy fizarana ho an'ny karakory ireny iny no atao fitaratra dia izay sa napidina ambaniny iny no namatsy an'ny JIRAMA. Rehefa navaozina nandritra ny roa taona, androany no notokanana tamin'ny fomba ofisialy teny amin'ny JIRAMA Mandro Seza ity tompo famokarana herinaratra Symbion ity.